Fanaperana. Tantara indray miseho, nosoratan'i Zoto. Hovelomin'ny mponina, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Faly, Ralala ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Aro. Ka ahoana mbola ampiana ve ny zava-pisotro e? Efa lany mantsy ireto ko. Ampio e! Inona moa lesy ny olana? Hitsangatsangana sy hirevy ange no aleha aty e! Sa ahoana lesy ry mamy e? Zany indray ve lesy dia anontaniana? Fa na izany ary aloha aleo tsy dia manao mamy be fa sao tsy voaresaka eto indray ny tena zava-dehibe a! Lasa manao resa-toaka eto tsika telo mitsamby. Fa inona marina moa no tena ho resahanareo mirahalahy amiko e? Hatrizay tsika mitsangatsangana aty amin'ny parc ny Mandraka, hisotro sy hikorana no anton-dia. Androany lasa misy resaka goavana ifanaovana. Tena afaro aloha lesy ny zava-pisotro sy ny tsakitsaky dia rehefa avy eo tohizana ny resaka. Marina mihitsy izany an'i Ndimby izany e! Aleo aloha ampiana jus de risque fa resa-dehilahy miankina amin'ny fiainana manontolo ange no resahana eto e! Ok ary e! Garçon! Ampiana whisky ohatran'ilay teo nge azafady e! Dia steak sy pomme frite telo. Ah dia asio an'le oeuf sur place sy akoho endasina lesy e! Ho lany daholo ve izany ry Ndimby a! Ohatra. 2 taona nge lesy zay tsika no tsy mitafaraka ohatran'izao kosa e! Andro iray toa zato ny andro anio lesy ka ifalio a! Lany izany fa commandure Jomblin a! Dia ampiana oeuf sur plat 6 azafady e! Aza variana mifandrama hatreo lesy fa sy lany izany e! Ny vola misy ny aina matanjaka. Randimby tompona orinasa vaventy ao Iarivo. Ramamy ingénieur de bâtiment matanjaka. Ny vola lisany ve ho lany e? Ary elah be resaka io moa izany mba ahoana e? Hein? Elah ve lesy hahalany ny volam-panjakana Ramamy e? Ao amin'ny Jomblin ange lesy ny tompon'ny vola e! Mpiasan'ny. Aza dia be lazaina eo letsy a! Mpitantana fotsiny lesy zahay no ao a! Tsy tombo mifampamerin-doha e! Efa reo daholo ny zava-pisotro sy ny tsakitsaky fa atsangano indray ny vera e! Eo ary e! Ho mandrakizay ange izao finamanantsika telo lahy izao. Aina lesy ny fetra a! Ah! Ao tsara izy izany an! Ah! Tsara ery ny tsiron'ilay whisky asiana glaçon. Milentika tsara mihitsy sa ahoana lesy Ramamy? Ao tsara ka! Fa ahoana aloha ity? Tadidin'i Lisa moa tsika telo lahy taloha? Le ahoana? Le niaraka nirevy teny amin'ny dobon'i Baba lesy ah! Fotoam-pialan-tsasatra tamin'iny. Sady be rano, andro mifamovono. Tadidiko tsara iny. Niditra be ny trondro tamin'ny tanam-bovo dia nanao plus plus i Revena tamin'iny. Bota enina moa lesy ny lanintsika telo lahy tamin'iny e! Elah mihitsy Randimby le tsy nahazaka mamo tamin'iny. Aiza tsy. Aiza ka! Efa teo ambony lakany lery no andeha hitsoraka hilomano sady niteny hoe Avo ny lanitra ka tsy takatro e! Elah samy kely lesy. Loza mihitsy lesy tamin'iny ko. Nikorotana ny iray tanàna fa hoe maty an-drano tsika telo lahy. Nalaza eran'Andohatanjona mihitsy. Ny bota iray moa tamin'iny toa latsaka tao anaty dobo mihitsy e! Ka hitady an'iny mihitsy ange no nahatonga an-dRandimby hitsoraka tao anaty dobo e! Kanjo moa niala maina fa tsy nahita, dia lentika tany anaty fotaka ilay izy. Mafy tokoa lesy ny fitiavan-tokan'lah tamin'ireny Randimby a! Tena marina ange e! Tsy aza valesy lesy lisany e! Ka ny lanin'ny vola kosa ve dia ho ariana any? Fa hono ary zalahy, hita ihany marina moa iny toaka iny tamin'ny nanosika dobo e? Hita ka! Sady mbola nisotroan-dry zalahy ihany koa. Toa mitady himery ery aho lesy mahatsiaro an'ireny hatanorany ireny ka. Angaha iny ihany e! Tsy tadidy an'lisa le tsika nangalatra goavy sy roatra tao am madama Odette. Tratra antsika tamzay sady nampirosia ny anle alika be. Ny tena mampiomehy ahy tamin'iny dia nanomboka tamin'ny 3000 tsika ny teny ambony roatra. Amin'ny 7 alina vao tafatsambikina avy eny fa nambesany tamin'ny kobay sy ny alika masiaka avy tety ambany. Fa vita teo koa aloha ny tamintsika raha tratran'iny alika be iny a! Valisany ve ity tsy nandinika fa. Raha tsy nisy an'io saha Madama Odette io nge lesy ka betsaka ny mponina tao an-tanàna no maty mosary e! Tena marina mihitsy aloha izany e! Ka ny mponina Ambohitrinomanga iray vohitra ange lesy ka atao daholo ny namahatra e! Fa angaha Ambohitrimanga ihany e? Hatramin'ny mpivarotra anana avy eny Ambohijafy sy mpianatry ny EPP nikesokesoka tao daholo e! Avy eo dia teo ambodin'ilay voandelaka be ery akaikin'ny tranon'i Claude kely no manakibo rehefa avy voky goavy. Mampihomehy lesy ireny fahazazana ireny ka. Marina moa o! Zaza ange ity tamin'ireny a! Mila isan'andro, sokirin'ny mamanay fanjay be foana fa mafy kaka amiko avy manta e! Oka lesy efa tapaka ny tsinaiko marina. Fa misy zavatra adino lisany lty a! Inona lty? Ny mangahazo ny kala lisy lesy a! Le mangahazo mipofaka! Eny tokoa letsy! Efa vita tsianjery mihitsy ny lera hamasahan'ny mangahazo ka vao mipaika ny amin'ny 9 maraina sy amin'ny 3 folakandro dia efa hoe. Mipofaka lisy, mipofaka lisy, mipofaka lisy, mipofaka lisy. Ny mangahazo masaka nefa ny vola tsisy. Dia tetezina daholo izao tranon'olona rehetra izao hitadiavana fako ariana ahazahoana 50 hividianana mangahazo lisy. Eh, fony mbola mafy ady lesy tsika tamin'ireny a. Marina lesy izany a. Tsy hanenenana ireny fa nahatafita ohatran'izao. Sy etsy ny vera lisany ampiana whisky fa tsy eo ny variana amin'ny goavin'i madama Odette sy ny mangazon'i lisy eo e. Eo rahampitso koa lesy e. Soa azy ireny ny nisy raha tsy izany lisany maty mosary teniko. Ao lesy a, akaro ny vera e, ao ary e. Fa hono Rajombelin a! Fa inona tokoa aloha no itiavan'i lamaka aty amin'ny parc Mandraka aty e? Isaky ny hoe hifanao fotoana na hiaraka mantsy izao dia aty foana ny tian'lah handehanantsika telolahy. Marina mihitsy izany tenin-dimby izany e! Fa inona loatra lesy ny tena antony Rajombelin a? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an'i lisany e! Fa ahoana? Fantatr'i lisany roalahy moa ve aloha i Edeu Andriamalala e? Tsia, le mpanoratra mahay be iny lesy izany Ramamy a! Izy le nanoratra ny Votronofy, Fofombadiko sy le hafa ireny e! Izy indrindra. Fantatro tsara iny ka! Ka moa tsy naman'i tompokolahy Rasarla dadabe an'i Lisa moa izany Edeu Andriamalala Rajombelin? Ie! I Dadabe Rasarla no mpandrafitra ny tranony teny Itaosy hatrany Brickaville. Dia nifankatia tokoa izy roalahy fahiny. Shh! Iny aloha no idiran'i Ede Andriamalala amin'ny parc aty Mandraka e! Eo indrindra tsika izao. Araka ny tantara dia matetika i Edea rehefa avy miasa hariva ao amin'ny tranombokim-pirenena Tsy mody any an-trano izy fa avy hatrany dia mamantana aty Mandraka. Nga? Dia inona lesy no ataony aty amin'ny andro hariva toy izany a? Hum? Amin'ny maha mpanoratra azy letsy dia ilainy ny maka saina sy mitokana aty amin'ny toerana mangina andefasany vetso ny hanavatsava any ambadika izao taza-maso izao, mipaka hatrany amin'ny vahan-danitra ka tsy miverina eto amin'ny tontolo izy raha tsy mahafantatra ny maha bitika azy eo anoloan'izao tontolo goavana mahatsiravina izao. Humm! Lalina koa lesy izany. Eny hoa lesy Randimby, ka tsy matahotra ve lesy izy aty anaty ala aty amin'ny andro alina hein? Azo lazaina ho zanatany tao Betsimisaraka ange letsy izy iny e! Humm! Tao no nandaniany ny hatanorany. Sady araka ny hita ao anatin'ny rafi-piainany dia tena tiany ny mitokana rehefa hitafa amin'ny fanahiny izy. Mandefa vinany sy manisa kintana letsy e! Toetra itambaran'ny mpanoratra rehetra izany. Humm! Hitako moa ialahy Razombelona no nisy fotoana tsika tamin'ny mbola kely ireny tia mitokatokana eny am-piandrasan'omby. Ty, angaha tsy tadidin'lah Ramamy fa Ben'ny Betanaka ange no anaram-bositry Rajaobelina tamin'ny mbola kely e! Hay lasa mpanoratra izy taty aoriana. Hitako moa ny asa soratr'elah letsy ahitana taratra ny tahirin-kevitry Andriamalala a! Rabedanaka kely mpiandry omby taloha ankehitriny lasa Rajombolin fanapirana. Aza dia manaraha be eo letsy nareo roalahy marina. Ary tsy tadidin'lah moa Ramamy ny anaran'ireo ombin-dRajombolin taloha le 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 fiandrintsika lesy e! Teny amin'ny taboakan'Anosikely e! Angamba tadidin'i lisany ireny e! Kojy! Iza moa? I Djaly sy Marija moa? Izay mihitsy ka! Tsara sady hendry lesy ireny ombin'ny lisany ireny a! Ohatran'ny rambon-danitra ny fiakarany eo Ambato filokana kanefa sady milanja biriky 700 isa. Mbola voatahiry eo aminao eo ange lesy ny tandrok'izy roalahy ireny e! Ok. Hum. Fa zao e, varian-dresaka ny fahiny teto lesy tsika telolahy. Aleo hidirana amin'izay ny tena vetin'ny resaka tianareo roalahy horesahana amiko. Tena andraso aloha hamonjy toeram-pivoahana vetivety dia atomboka lesy ny resaka rehefa avy eo. Haingana re lahy Randimby a! Rajombilahy mantsy ato efa tsindrin-daona. Arahi maso valy fotsiny e! An? Hanambady hoe lisany roalahy a? Fa tao tatr'elah? Eny hoa! Tsy hoe izany fa gaga fotsiny aho amin'izany fanapahan-kevitra tampotampoka be izany. Hatrizay tsika telo lahy isaky ny misy zavatra atao dia mifampidinika aloha. Taitra ihany aho raha nahare anareo roalahy niteny tsy am-pihambahambana tamiko hoe afaka tapa-bolana ny mariazy ary atambatra miaraka ny fanamasinana. Ilay izy aloha Razombolahy dia izao an. Ahoana? Ny hoe tampoka aloha angamba tsy dia izay loatra, fa ny hoe lahy tany Mahajanga ange dia noraisinay roalahy ny fanapahan-kevitra e! Sady efa leo an'le milalao vovoka rery lesy zay Rajaombolahy a! Fa hafiriana aloha izay no niarahanareo roalahy tamin'izany sipa izany e? Roa volana angamba lesy izay a! Ah! Roa volana dia hivady? Tsy ampy hifampizahana toetra izany fotoana fohy izany an! Angaha ity ny fanambadiana vonjy taitra ohatran'izany e? Sa kosa bevoka ny zanak'olona? Ka ho toherin'lah izany ny fanapahan-kevitray ry lako. Hum. Tsofy rano lesy ny zokin'lah Razombolain a. Mangataka tso-drano amin'lah mba ho tafita soamatsara amin'ny fanambadiana izay. Humm tsy manakana ka. Zarako azy nareo roalahy manambady saingy raha hanambady hijaly kosa aleo tsy misy ka. Odry! Hijaly ahoana kosa lesy e! Isan'andro ve letsy hahazo fitiavana sy safosafo avy amin'i madama dia hijaly e! Voakarakara foana a! Za kosa aloha dia tsy hanaiky raha tsy tolorana sakafo eo ambony fandriana isan'andro e! Hay ny elisany ny hanambadiana ho tompoina ko! Fa nga lty atao mpiasa hanjaitra ny rovitra sy handro ny sakafo lah no hanambadiana? Fitia mifamaly no mahatsara fihavanana. Tsy aza dia be sermon eo letsy elah Rajombolahy a! Ny ahy aloha vao vehivavy mitondra misangako tsy tiako a! Vao mitady hiana-kendry eo tonga dia roasiko mihitsiny. Zay ary! Mandrakizay letsy ny fanambadiana a! Tsy hoe akory Vao tsy mifanaraka amin'ny zavatra takian'lah dia ho tezitra elah ao an-tokantrano. Ny fanambadiana tsy ilaozan-dromoromo e. Fa za kosa aloha dia tsy hanaiky ho entina amin'ny sangako eo izany e. Tsy haiko hoe Randimby angamba no tsy fantatro. Ateriko mody vao mitady ho be vinany eo ko. Fa taiza aloha ny nifankahitanareo roalahy tamin'izany sipa izany e? Tany amin'ny karaoke letsy ah. Mahay mihira ange izany e. Karaoke hoe e? F'inona koa no mahataitra an'lah amin'izany Rajaombilin a? Tena sao mba tsy mety letsy izany e! Tsy mba hoe tany am-piangonana fa dia any amin'ny toeram-pilibana! Ny maso efa niantefa tamim-behivavy dia jamba eo anoloan'ny marina tokoa. Le ty koa lesy dia be fanalarana tsy. Ny any am-piangonana lty dia zao a! Sipa tsy dia maharaka revy ny any, azon'lah zany e! Masina loatra ka tsy dia maharaka revy mandeha. Saola lesy Randimby. Oh kay lesy Ben a! Marina mihitsy izany cause nlah zany e! Ny ahy aloha rehefa sipa tsy mahay mihaingo maharaka lamaody tsy reveko e! Le manaitra jereny reny ihany ny ahy tena hum! Eny ary e! Ho tsaroanareo roalahy izany teninareo izany ao aoriana kely. Fa efa fantatrareo tsara izany hatramin'ny fianakaviany sy ny ray aman-dreniny e! Ny sipa aloha lesy no efa fantatray tsara. Zaza asiana fanakianana be lesy Rajaombilay fa mba tso-drano avy amin'lah ange no andrasanay e! Rehefa hanambady ange lty dia hadihadiana hatrany amin'ny fianakaviany manontolo e! Huh! Zava-masina mandrakizay ange ny fanambadiana ry zalahy a! Eo indray ialahy fa mbola tsy niova mihitsy Rajaombilay a! Dia gaga aho lesy Randimby a! Fa tsy miova ahoana lty e? Io be nofinofin'lah io foana ko! Fantatro indray nge zao ny tian'la tenenina e! Amin'lah mantsy ny fanambadiana fanaperana, ny vady fanaperana, ny fiainana fanaperana, ny fitiavana fanaperana. Angaha le ty misy fanaperana Razombolain a? Efa nahita ny haratsian-tarehy tapitr'ohatra aho ka mino ny fisian'ny hatsaran-tarehy fanaperana. Eny e! Na tsy misy aza ny fanaperana dia angamba mety hisy ny manakaikikaiky kokoa azy. Raha azoko tsara izany tsy hanambady mihitsy elah a! Nen'lah Rajaombolain fitiavana tsy mety ampiharina sy tsy mahay mivelona eto an-tany ny fiainana tadavin'lah. Tsarovy anefa fa raha mbola eto amin'ity tany fandalovana ity tsika tsy hilaozan'ny ankaso velively. Fahasambarana tapitrohatra letsy izany tokantrano izany a! Fifaliana tsy manam-pahataperana no manjaka ao. Dia ho sambatra lesy io vadin'i Laty Razaobolay ka, tena marina anie. Raha tsy faran'izay hiadana dia faran'izay hijaly. Lisan'ny mpandefa vinany itony mantsy be nofinofy fotsiny. Sa ze lozanareo roalahy be resaka eo fa omeo sorohitra aloha raha misy any e. Ah! Fa inona ary ity izany sorohatra izany Razaobolay a? Sigara letsy izany e. Fa angaha moa ialahy ity lasa mivoka sigara ka? Sorohatra mantsy e, azafady. Rehefa ao anatin'ny ady hevitra mafana tahaka an'izao na rehefa manoratra aho dia misintona kely e! Ray ihany anefa. Dia ary ny sorohatra elah e! Misaotra letsy e! Ilaozako vetivety aloha nareo roalahy hamonjy toeram-pivoahana kely aho. Fa hono hoa letsy e! Aiza no mipetraka izany sipa ho alainareo roalahy vady izany? Samy avy eny Anosizato lesy a! Mpihavana ange izy roavavy e! Humm! Dia ho voky ron'akoho foana izany tsika ko! O Rajaomelin a! Sendra heverin'i Lara fa mpivarotra ron'akoho ny ankizinay e! Zanaka deba ange lty izany Rajaomelin a! Fa angaha moa lty dia lany vehivavy teny amintsika no Tsy teny nareo no naka? Ny vehivavy eny amintsika ange sady mahay fianarana no mahay manetsy e! Betsaka ny standard eny! Mahay eny an-tsaha sady mahay eny an-tanety ihany koa. Humm, za aloha lesy tsy mahazo azy an'le eo an-tanàna ihany no haka vady e! Mitovy izany tsika Randimby a! Aleo izany lah Razombolain eny no makako. Sady elah koa ange ifandrombahan'ny sipa eny an-tanàna eny ihany e! Tsy tadidin'lah moa letsy Ramamy le sipa zanaky ny mpanofa trano Rajaobilay taloha. Izy mirahavavy tonga de tara taminy adala daholo. Fitia fahazaza letsy ireny e! Mety voan'ny fo ny fitiavan'izy roa vavy de taty amiko ny niantoraka. Ny nahagaga ahy fotsiny ange de hoe. De ahoana? Naninona moa no elah ze mpiandry omby sy mpandroaka sarety no tian'izy roa vavy nefa betsaka ange ny bandiny sy ho azy milay teny amintsika e! Rajaombinay nge ity Ramamy e! Mody hodino midinanaka fa ny fihetsiny tsy rototra sy ny abaribarin'ny masony feno fihantsiana hafahafa io no efa nanintona sy nampiherika tovovavy maro! Aza dia mamoromporona eo letsy e! Fa ny tena nampime ahy dia ity e! Mody niera amin'i dadany sy mamany izy roa vavy fa hoe ndeha hikrosy maraina, nefa ny handeha hanaraka an'i Rajaombolain hiasa tany teny amin'ny valabe. Manaraka ohatran'ny alika kely ery izy roa vavy manaraka an-dRajaombolain eraky ny tanimbary. Hita hoa! Aza manao an'izay hanapaka ny tsinaiko eto letsy lisan'ny roalahy marina moa ka. Ary mety nanao ody fanainga lavitra angamba Rajaombolain io lesy Randimby a. Tena zany mihitsy a. Fa zao aloha ry izy roalahy a. Mba te hahita an'izany sipa ho alainareo vady izany aho alohan'ny hidinako any Mahajanga amin'ny lahady hariva a. Raikitra lesy izany Rajaombolain a. Fa zao a. Tandremo Rajaombolain ka sarihan'lah amin'ny ody fidio ny ankizinay an! Aza dia miteniteny foana eo letsy elah fa tsy. Aleo zany sabotsy hariva e! Ka ho aiza isika amin'io? Shh! Mahita hevitra aho ity e! Ahoana letsy Randimby? Aleo an! Mividy tsakitsaky sy zava-pisotro dia ao aminay ny atao! Tsy misy mpanelingelina tsika amin'izay! Hum! Tena hevitra mety koa izay an! Dia inona no entina zany? Misy vatotra akoho roa zay ao amiko ao an, aleo entiko dia atono e! Raikitra izany e! Za miantoka whisky. Ka zao zany e, aleo zany ny ahy ny zava-pisotron'izy roa vavy no etoako dia ny lasary sy ny tsakitsaky madinidinika. Okay e! Raikitra izany e! Fa hono aho Rajaombolain? Ahoana izay Randimby? Iza marina aloha ny ankizin'lah ty e? Le tena izy fa tsy le sipasipa an! Marina mihitsy lesy zany Randimby a! Efa mba tokony ho hitanay zany Razombelin a! Ary maninona anefa raha ho entin'lah izy amin'ny sabotsy dia samy miaraka presenter-ny eo e? Tadidinareo roalahy moa i Felana? Ah i Felana! Le ankizivavy kely nahafatifaty niara-nilalao vovoka tamintsika fony fahazaza e! Tena tadidiko tsara iny an! Le nifandrobahan'ny bandy kely fahiny lesy e! Nefa dia Rajaombelin ihany no tsokoiny e! Tsy a. Angaha moa le ty tsy efa 10 taona mahery izay no nandeha nifindra izy ireny a! Hum? Ie, saingy misy zavatra tsy fantatrareo roalahy. Tsia, mbola izy lesy izany no masaka ao an-tsain'lah hatramin'izao. Eny letsy e! Na dia mbola zaza aza izahay tamin'ireny dia tsapako f'efa samy nahatsiaro ny maha zava-dehibe ny lanjan'ny fitiavana. Hum. Nifanome toky izahay teo am-pisarahana fa tsy maintsy mbola hifankahita indray andro any ary ho tanterahana tena izy ny mariazy kilalao fahiny. Izy letsy no felan'ny fahazazako a! Mbola tia an'i Felana zany lah raha azoko tsara? Tena tiako tokoa i Felana letsy le tovovavy nandrasako hatramin'izay a! Izy no andrasako ao anatin'ilay vohitry ny fahasambarako. Drajombolahy an! Raha hatramin'ny fahazazana no efa nilalaovan'lah ny felana tao an-tsain'lah tao an! Tsy mahagaga ankehitriny raha foy ny atodin'akotrika an! Saingy ity misy marina iray tsy mety diso ambarako amin'lah. Olona iray ao anatin'ny 100 ange ity hatramin'izao no hitako hoe afaka nanambady an'izay niara-nanao kivarivary taminy e! Tena tsy hahakivy an'lah aloha ny tsy hilazako fa tsy mbola nahita olona niaraka nilalao aho ka nivady taty aoriana e! Sa Ramamy ve efa nahita e? Non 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 pas encore. Aza manao an'izay hahakivy ahy letsy e! Kanefa na dia izany ary tsy ho foana ny fanantenako fa tsy maintsy mbola hihaona izahay na ho ela na ho haingana. Aa ka tsy hanambady izany ialahy raha tsy hitan'lah izy e! Ary na hifankahita ary nareo mbola hifankafantatra ve? Tsy mino aho lesy a! Misy marika iray ahafantarako azy letsy eny amin'ny vatany a! Za rery no mahafantatra azy. Humm! Mitadiava lesy hafa Razombolain a! Ho sasa-poana eo lah hanantena olona efa tsy hita tsony. Hein! Za koa aloha dia miombon-kevitra amin-dRamamy e! Fa tamin'izy nandeha nifindra trano ireny angaha tsy nolazainy an'lah ny toerana nifindrany ka? Efa tototry ny alahelo sy ny tomany aho letsy tamin'izany ka tsy tsaroako intsony ny toerana nolazainy e! Fa ny tadidiko kely fotsiny dia hoe any amin'ny faritany izay e! Ka hitety ny sy province zany lah hitady ny felanako? Aa, ok izay ny resaka aloha fa ndao taperina ny whisky dia hamonjy fodiana e! Efa hariva ihany ny andro. Sady mbola lavidavitra ihany lesy Tananarivo a! Felana tsy hita no andrasana eto. Mandrosoa lesy Rajaombolahy a! Izy roalahy. Salama tsara daholo? En forme lesy Felana manao ahoana? Efa hita ihany ve Felana? Raiso aloha letsy ireto entana ireto fa tsy eo ialahy no be safary eo a! Mbola ho hitako izy fa aza matahotra ialahy a! Hum. Etsy ary e! Mavesatra koa izy izany e! Hay akoho be roa mihitsy Randimby no nentin-dRajombolahy e! Hilentika tsara izany ny whisky-ko. Ary angaha izy roa vavy mbola tsy tonga? Tsia, efa teo fa lasa nijery Sora any izy e! Angaha le ty mifoka? Ee, misintona kely izy roa vavy rehefa mirevy. Oka letsy marina. Fa ahoana e? Ny vehivavy ange letsy no fitaratra ao an-tokantrano ho an'ny taranany e! Fa maninona raha tenenina? Ratsy ho an'ny fahasalaman'ny vehivavy ange letsy ny sigara e! Na ho antsika lehilahy koa aza. Gonao ny lafoka. Marina mihitsy izany. Io kosa indray angamba nisy razana mpifoka rongony tany ho any e! Ka za no nandova azy saingy tsinjoko fa ny sigaram-bazaha no tsaratsara kokoa noho ny rongony ny razana dia nisoloky ny vahiny ny tompon-tany. Fa za aza efa hialako. Raha tsy voafehin'ny lisany dieny izao izay ho vadinareo roalahy a! Ho sarotsarotra ihany ny hanitsy azy ao an-tokantrano an! Ody ô! Hum! Njay izy roa vavy fa tonga. Tonga akia izay chérie a! Humm! Hay ve misy vahiny ato e! Aleo aloha ataoko ny présentation a! Izy lesy ny Prisca fofombadiko a! Présenteo ny ankizin'lah Ramamy e! Et moi je m'appelle Ariel. Ah, izy lesy no vadiko a! Dia izato tovolahy manoloana antsika izao no antsoina hoe Jomblin. Jomblin. Namanay roalahy be izy ary mifampitondra ohatran'ny mpirahalahy mihitsy izahay e! Faly mahafantatra anareo roa vavy. Aha! J'ai l'honneur de vous saluer Monsieur Jomblin. Oui, je suis heureux de vous souhaiter le bonjour mademoiselle Prisca. Hum hum ary matotra be izy an! Aleo amin'izay angamba atomboka ny fikarakarana e! Mandany nareo roa vavy mampirehitra afo anatonana an'ireo akoho ireo e! Izay telolahy tena alao hanomana an'ilay vera sy ny sisa. Andray kosa non chérie a! Zay kosa ve lesy vao avy nanosotra vernis dia handray an'io charbon mainty be io? Je vous en supplie lesy bébé a! Hita hoa aky, aleo lesy mba zavatra hafa no ataonay a! Ohatra hoe mamafa vera. Tsy poinsa kosa aloha raha ho tsara be reto no simbaina sahady e! Sa ahoana kirpis? Zany mihitsy ko! Afaka manasa tanana ange nareo roa vavy avy eo e! Ny rano misy raha zay ny olana. Mandehana raha fafanareo roa vavy ny vera any an-dakozia e! Ndao kia piso a! Ndao kia! Very alisany roa lahy. Zao sahady ve lesy dia efa tsy mety baikoina izay ho vadinareo? Ampiadanina lesy izy a! Miova foana ireo rehefa avy eo. Sarotra raha ety am-piandohana dia efa tsy voafehy sy manaraka ny sitrapo lahy ny vadin'ny lahy. Zay no mbola tsy hanambadiako. Ny vehivavy manaraka sy mankatò an'lah no ahitana fahasambarana eo amin'ny fiainana. Satria felana no nahavita nanaraka an'izay tenin'lah tamin'ny mbola kely dia izay no tenenan'lah an'izany. Vita ny vera ô! Fa zao aloha ry reto a! Za kosa aloha raha lehilahy tsy mahavita ny sitrapoko izany tsy tiako koa a! Tsy mila bandy mohaka izany aho. Je suis d'accord avec toi akia Prisca a! Mamy moa manao an'izay sitrapoko sy manome izay tiaviko ô! Eny akia ry Ariel tiako be a! Ze rehetra sitraky ndry a dia tanterahako avokoa. Ary ianao ry Dimby mba ahoana amin'izany a? Hanao izay sitrapoko koa ve ianao? Fa tsoriko aminao aloha a! Fa za dia efa zatra nampiadanin'ny ray aman-dreniko, ka raha tsy hampiadana ahy ianao dia aleoko mijanona ao amin'i Dada sy Neny. Ka ny tokantrano ange fihafiana ihany koa ry izy mirahavavy e! Ny afo vao sambatra. Zay aloha tsy zatra ny afo izany e! Papa sy maman anay niezaka mafy nanao izay hahasambatra anay teo amin'ny fiainana. Dia mba anjaranareo roa vavy koa izao no mihafy hampiadana an'ireo zanakareo. Humpts! Ny vadinay eo manome toky afaka hampiadana anay sa ahoana ry izy roalahy? Ary toa ilaozanareo roalahy mifampijery fotsiny e! Fa toa tsy miteny. Sa manaiky matoa tsy miteny? Manaiky izay ka, manaiky izay. Efa mandroso ny fotoana fa aleo atomboka amin'izay ny lanonana rangahy. Mandàna alainareo roa vavy ny vera fa izay hanatona koa. Mandàna lesy alaivo ry Dimby fa izay aloha hanao selfie a! Sady rehefa folakandro ohatr'izao no betsaka ny amis en ligne amin'ny mes j'aime. Hita hoa kiko! Mandehana hono letsy fa tsy lozalisa mihanahana eo Randimby a! Maniraka ny vadinareo fa haingakaingana e! Ao lesy fa ampiako elah a! Miasa ny mpiasa a! Mety tsara ve akia izao paoziko izao ry Ariel a? Ny sangan-dry mbola misy tsy mety kely fa ao amboamboary kely dia ny lokomena ampio kely ny eo ambony. Izao ve akia? Ary ny akanjoko aloha manahoana e? Izao tsara akia an! Ao amin'izay ary e! Une, deux, trois! Asehoy hoe akia! Akia! Waouh! Tsara kosa an! Milay be ry kala le izy a! Jereo nge ny nonoko e! Waouh! Tsara kely izy eto an! Anie! Betsaka indray zao akia ny commentaire ny bandy eo a! Publier-o amin'izay akia dia identifier-o a! Farafahakeliny 500 j'aime io an! Mbola antsika sy njy irery ary izao ny recours en j'aime ato amin'ny FB aloha. Ny anareo roa vavy izany fitadiavana j'aime no anaparitahana sary ao amin'ny FB e? Ie fa inona indray? Ary ianao koa tsy maharaka mihitsy raha Jean-Blin an! J'aime azo ange izao ny fandrombahan'ny sipa rehetra ao amin'ny FB e! Tsy dia maharaka fa aleoko mangina e! Eny ary e! Ambara izany fa miatomboka amin'ny fomba ofisialy izao ny fety e! Atsangano daholo ny vera e! Izany ary e! Dia ho tonga soamatsara izany ny andro malaza anareo e! Afaka iray volana moa izy teo? Efa vita ao lesy ny invitation a! Ampahatsiahivo ahy rehefa avy eo fa sao dia adinoko ny manome ny invitation anareo. Ary ataovy ambony amin'izay ara ny vera e! Tsin tsin! Tsin tsin! Dia hiadana am-panambadiana tokoa ange izay mirahavavy. Tiako. Ao tsara izany akoho izany Rajaomblain a! Hain'lah mihitsy ny nanatono azy. Efa zanak'i Mahajanga ange lesy ireny e, tsy atoro amin'ny kiendiendy izany. Ianarana daholo ny zavatra rehetra lesy e. Sira lesy Rajaomblain. Tsara kosa akia ilay izy a! Any e! Hita mihitsy hoe asa tanan-dehilahy. Ao akia mba alaivo sary amin'izao mihinana akoho izao ary Ariel a! Dia tazomy akia ilay tavoahangy whisky a! Eo amin'ilay misy soratra mihitsy atodika aty. Izao ve akia? Izay mihitsy. Mety? Mety? Gaga daholo indray izao ny sipa sy ny bandy amin'izao hoe maharaka revy mandeha kosa isika roa a! Mandeha ny mandeha akia a! Sady amin'izay amin'ilay avo lenta mihitsy ny zava-pisotro. Ao amin'izay kia! Ataovy vita tsara ireto tsakitsaky be dia be ireto. Haingana! Zay! Tsara kosa akia an! Classe be ilay sarin-dry. Zany e! Ndimby ô! Ahoana akia chérie? Omeo sorahana akia za fa lany ny aty amiko a! Za koa kia hifoka fa ataovy tige roa a! Tena adinoko ao amin'ny salon ao ilay sigara fa alaivo kely azafady e! Ndao akia hiaraka ry Ariel a! Hum! Dia efa miomàna ary nareo roalahy dieny izao fa raha izao fahitako azy izao mantsy somary be sitrapo ihany izy roa vavy an! Inona ny elah Rajombolain a! Folaka eo ihany lesy ireo a! Ho aiza eo lesy ireo a! Aleo aloha izy hanararaotra faraparany alohan'ny hidirana hitaiza zaza e! Ny ahiko ary ilisan'ny roalahy indray no sady hitaiza no hahandro no hipasoka ny hanasa lambako. Raha za lisany, zao reny dia efa tsy avela hanao facebook tsony na manao fa hitambarana. Tsisy, aleo lesy izy hanao izay sitrapony a! Rehefa tonga eo ny zazakely an, izy ireo no tsy hiala eo. Sady efa tsisy fotoana anaovana an'izany intsony izy fa revo mitaiza zaza e! Eny ary ko, miteny ihany aho amin'ny maha rahalahiko anareo roalahy, sao mantsy any aoriana any efa andohalika ny ranombary vao hila vonjy eo. Mamy Eric izany Sora zany an! Eny akia ko, ny apiko tige iray akia fa tsy ampy ahy le teo an! Ty ry Demby mba asio pi kely aloha fa lany nenah a! De ataovy betsabetsaka fa le teo otrany vitsaka ka! Eo ary ny veran-dry e! Zay! Merci chérie! De rien! Za akia ohatry ny efa sambatsambatra sahady ko! Zany an! Andao indray aloha tsika sy ndry haka sary e! Zao paoziko mifoka sôra zao mihitsy no alain-dry a! Dia zao, eo amin'izaho le mipolilotra setroka be iny mihitsiny. Tairo! Mba asio fiheverana ihany lesy ry izy roalahy, marina moa! Zao ve letsy ny olona alaina vady e! Aza be sermon eo lah fa ny whisky no sotroina e! Etsy ny veran'lah aloha ampiana rano hafa. Sady aleo amin'izay ovaina izany resaka izany e! Tena efa norme akia ary Ariel a! Ao aloha e! Ao ampio consommation farany akia ny ary Ndimby a! Ny anah koa an! Sambatra be kiry Prisca a! Atra ty io fa aza taitra ndry! Mba aoka izay ry izy roa vavy a! Nareo ary ange efa mamo e! Non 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 Tsisy mamo zany eo, tsy ampahafirin'ny revy ataonay zao sa ahoana ry kala? Ary ty monsieur Jean Blin ty hoa tsy maharaka revy. Io ary mbola ampiana dessert beksa kely efatra avy eo a! Tsy raha mihitsy akia! Norme be nge zany e! Ny sipa hoa tsy maintsy midevolina fa mbola tanora e! Impiry ho tanora? Ee, aleo angamba letsy hangata-dalana amin'izay e! Mbola andeha hamangy an'i Dada sy Neny aho. Ok ary e! Ito ny invitation an'lah, aza adino. Amin'ny mariazy no fety tsara. Sady mety amin'ny Mahajanga lesy izay no hanao ny lune de miel. Dia tongava. Elah moa izany andeha hidina rahampitso any Mahajanga? Ao lesy asiana verre de lame kely farany e! Pour la route. Oka letsy zay ka, oka zay, oka zay ka. Mbola hitondra fiara ange aho rahampitso maraina e. Mahajanga rahateo mbola lavitra. Zay fa mandra-pihaonanareo e. Ah ok, sur lesy rahalahy, tongava soa e. Soava dia lesy Razombolahy a. Moramora ihany lahy eny an-dalana, indrindra fa amin'iny Manankazo sy Mahatsinjo iny. Izany. Lalana efa haintsika tsianjery letsy iny e. Veloma ao amin'izy roavavy ao e. Veloma lesy e. Dia arahabaina nareo roalahy amin'izao andro malaza izao e. Mirary tokantrano sambatra ho anareo efatra kely mivady. Merci Jean-Blin a! Misaotra betsaka letsy e! Tena faly tokoa letsy zay manana an'i Rahalahy e! Tsy nahalavo-tany fa tonga nisahirana nanotrona anay. Fisaorana mitafotafo lesy Razombolahy a! Misaotra be dia be noho ny fanampiana an'i Melina. Misaotra fa nahazo cadeau tsara be izay. Dia aza atao ela koa ny anao mba hanaovana fety e! Aa, tsy misy tokony hisaorana fa dia adidy ireny e! Ny hafatro farany dia ny hoe ny tokantrano tsy ilaozan'olana. Ny fandeferana no zava-dehibe e! Mahaiza mifampihaino sy mifanoro rehefa misy zavatra atao. Tsy misy teny ambara betsaka fa dia manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminareo e. Farany sady tsy kely indrindra dia aza adinoina ny mivavaka mametraka ny fiainana amin'Andriamanitra. Tena telina lesy e! Fa mbola mitohy ny lanonana a! Andao handihy tsika fa ho mariky ny hafaliana ko! Marina mihitsy izany ko! Ndao! Andro iray tsy miverina ange ny anio e! Mila mifalifaly koa! Ndao e! Ndao ndao! Ndao! Eish e! Mitaky izany harerahana izany. Aleo amin'izay ampidinina ny hafainganam-pandeha efa ho tonga any Mahajanga. Mba tsara kosa aloha ity Golf type 5 ity ko. Ohatran'ny hoe tsisy fiakarana tery Betsiboka nanaovany azy. Quatrième tsy niala hatrany ambany. Niakatra 120 tableau. Tsy nahazo antso le BM niseho azo dadany. Edala koa mbola tsy zatra lalana rahateo ko. Nitoraka salihy mihitsy ny edala ni-depasseko tao amin'le tournant sady fiakarana. Tsy fantany fa efa soferana taxi-brousse ny bandy taloha. Ary misy fiara golf mijanona ange eo aloha eo izany e. Ampanina angaha izy izany toa manainga capot? Ah, io fa manakana ahy. Sady vehivavy izy izany. Sa aleo ajanona ny fiara e. Salama tompoko, fa misy olana angaha ny fiaranao? Hatsaran'izay tovovavy izany marina. Mba afaka manampy ahy ve ianao tompoko azafady fa en panne aho nefa tsy haiko hoe inona mahazo ny fiara? Aleo fa hojerentsika ary e! Fa inona no niseho? Tena tsy fantatro mihitsy fa nitontona kely tamin'itsy lavaka itsy aho dia maty tampoka ny fiara avy eo. Novelomiko fa tsy nety velona mihitsy. Sao dia courant izany? Mandehana hoe velomy dia za hijery azy avy aty e! Ok aloha an! Tena tsisy courant mihitsy izy izany an! Humm! Hitako! Hay nitsoaka ny kaosin'ny batterie. Velomy amin'izay hoe e! Za i velona. Fa inona tompoko no nahazo azy teo? Ee, ary aza atao tompoko izany aloha e! Jomblin fotsiny hoe. Jomblin. Anarana mitovy sa tena izy? Raha tena izy, haninona aty Mahajanga nefa? Sady mpiandry omby koa nge Jomblin taloha fa tsy nanana fiara zany ry zareo e! I Jomblin ary salama oky kely taloha. Aa, mety hoe anarana mitovy fotsiny angamba. Fa toa lasa saina be ianao sady mandinika tsara? Aa, lasa fotsiny hoa ny saiko hoe. Fiara vaovao nge ity fiarako ity dia inona no nahafaty azy tampoka teo? Hay ve, ny kaosin'ny batterie fotsiny niala ka. Hay e! Mety tamin'ianao le nitontona tao anaty lavaka teo ngamba, sady mety ratsy serrage koa ny bolao nihazona an'le kaotsy e! Gaga aho mantsy ko! Fiara vao avy nalaiko tany Antananarivo ange ity e! Vao avy nividiana mihitsy! Sady mitovy ange ny fiarantsika izany e! Za koa nge avy any Antananarivo e! Avy namonjy mariazin'ny namako aho. Ary tao aorianako tao nge izany ianao e! Fa tamin'ny firy ianao niala tany? Tamin'ny 7 sasany maraina. Ary ianao? Za tamin'ny 7 no tafavoaka teny Talatamaty. Ary tena tsy mifankalavitra mihitsy nge tsika izany e! Tena sambany hoa za nahita vehivavy sahy nitondra fiara irery toa anao izao e! Sady nandeha mafy ianao raha zao sahady dia efa ety be rivotra an! Fa firy à l'heure ny tableau amin'izany? Efa mahazatra ny lalan'i Mahajanga ka. Isam-bolana aho miaka-midina eo foana. Mandeha 90, 100, eo eo izany e, eo eo en moyenne. Ah, bomba be izany an! Ianao izany mipetraka aty Mahajanga mihitsy? Ie. Tany Antananarivo izahay taloha mipetraka fa affecté dada. Efa 15 taona angamba izay. Aty koa aho izany miasa e. Ary Jomblin moa hanao fialan-tsasatra aty sa? Ah ka. Mipetraka aty koa aho ka. 3 taona izay. Fa nahay kosa aloha Andriamanitra namorona an-dry e. Fa ahoana ry Jomblin? Tena zana-javatra maha-te hitrotro. Aiza kosa e! Fanaperana re izato izy atao indray mijery. Mba mahita lazaina koa ity Jomblin ity ka! Zazavavy zarazara ampihaingoin'ny akanjo ambony manify sy ny pataloha fohy eo ambony lohalika. Toa vao mainka nahabaliaka ny masonao baribary ny fiantefan'ny molotrao matsora manopy mena nafangalatoko amin'ny akanjo eny an-koditrao. Jomblin. Betsaka tamin'ny fiainako no nisy tovolahy nandoka toy izany saingy nahay nandoka loatra ianao. Betsaka no efa nilaza ny hatsarako fa hafa sady miavaka ny anao. Toa midobodoboka mafy ny foko ankehitriny. Asa nahoana angaha? Satria mitempo fitiavana. Mitempo ho an'iza? Aa, tsy mbola te ho tiavina aho ka, tsy mbola te hitia ihany koa, ary tsy te ho voafitaka ihany koa aza. Aleoko mitia ilay tovolahin'ny fahazazako. Hitia azy fitia vetsovetso. Fitiavana ara-panahy velona mandrakizay, tsy resin'ny fahafatesana sy ny fahavetavetana. Eny e, ity azy ihany tsy mifankahita intsony aza izay. Fa velona mandrakizay ato am-poko ilay fitiavan'ny fahazazana izay nahery vaika, ka tsy tiako ny hampirafy azy amin'olona tsy fantatro. Fitia fahazaza? Raha tsy mahadiso, I iza moa no anaranao akia? Ny anarako ataonao inona? Tsy zava-dehibe amin'ny fiainanao ny mahafantatra ny anarako. Fa nahoana kosa e? Sao hitondra fanenenana ho anao ny fahafantarana azy? Sady tsy aleo koa ve ny anaran'ny vadinao na ny olon-tianao ihany no mamy ao am-bavanao e? Vady? Olon-tiana? Mbola tsy nisy teo amin'ny fiainako ireo e. Fitia fahazaza no efa nisy saingy fitia montsana sahady raha vao nikasa hamono ny felana. Mbola aty aho dia nilaozan'ilay mpiara-milalao vovoka tamiko. Nataoko ho izy ianao amin'izao fotoana izao. Hay tandindon'ny mitovy sendra ny serana fotsiny. Fa izy tsy mba nanafina ny miafina tamin'ny rehetra tamiko. Saingy ianao kosa ninia tsy nilaza ny anaranao tamiko. Ary izay dia efa ampy inoako fa tsy izy ianao. Tena tianao sy zava-tsarobidy aminao ve ny hahafantatra ny tena anarako? Eny, raha sitrakao. Misy fepetra anefa. Lazao fa vonona hitandrina an'izany raha izay no fahasambaranao e! Izao ary e! Ho lazaiko anao ny anarako an! Nefa rarako ianao tsy hilaza izany na amin'iza na amin'iza an! Fa inona ny anton'izany raha tsy mahadiso? Sao hisy hisandoka ho izy ilay fitiavako fahazaza ka handrombaka ny fitiavako madio tsy misy pentina, izay efa niandrasako ilay fahiny tsy mety levona ato am-poko. Vao mainka maizina amiko ny tianao ambara. Izao e, manana fanampin'anarana roa aho. Ilay voalohany nahafantaran'ilay fitiavako fahazaza ahy sy ireo izay niara-nosom-bovoka tamiko. Vao nifindra taty Mahajanga izay dia novaiko. Io fanampin'anarana faharoa io no niantsoan'ireo ray aman-dreniko sy ireo namako ary izay olona mahafantatra ahy aty. Ka noho izany, tsy misy tovolahy tokony hahafantatra an'io anarako voalohany fiantso ahy fony fahazaza io. Raha ilay fitiavanao fahazaza no voalohany mahafantatra azy, lazao fa izaho no faharoa. Ary miniana aminao aho fa tsy hamboraka ny fitiavako sy hisandoka ho izy. Efa tsy izaho no izy. Hajaiko ny teninao raha izay no fahasambaranao. Eny ary e. Efa niniana tamiko ianao. Ny anarako dia i. Oay, azafady fa misy miantso tampoka an. Allô? Izy indrindra tompoko ô. Fa misy inona? Misy marary didiana maika a! Hay, ho avy aho fa tonga dia asaivo omanin'ny dokotera ny fitaovana rehetra a! Efa aty Berivotra aho. 50 kilometatra sisa dia tonga any Mahajanga aho. Ok. Fa misy inona akia? Misy marary ambavaonan'ny fahafatesana mila fandidiana maika hono e! Tsy tokony hanary fotoana mihitsy na dia iray minitra aza. Aleo aho handeha amin'izay. Misaotra anao tamin'ny fanampiana fanamboarana ny fiara. Tsisy isaoranao izany. Ary le anaranao ahoana? Rahampitso hariva eny amin'ny bord ny fotoana e! Eo amin'ny jardin d'amour. Amin'ny fito ora hariva. Velomy ny fiaranao dia andao handeha tsika e! Sa ianao mbola. Ary efa io izy a! Matotra be ny anao vavy. Mbola vao latsaka telo minitra ny amin'ny fito. Zato hamevan'ny endriny mihorirana ravahan'ny volony misangy amin'ny rivotry ny ranomasina dia toa ampy ampanadino ahy ilay fitiavako fahazaza. Aleo hanatonako. Ary mba aiza ry Jombilay e? Efa mifitorakatroka. Ry tovovavy fanaperana, feno manana ny volana, saingy feno manana fanaperana kokoa ny endrikao misangy amin'ny tarany mangalahala. Hiara-hitsangatsangana eny tsika an! Ry tovolahy mpamazivazy, aza mitondra ny fakam-panahy ka hitarika hanadino ilay fitiavako fahazaza. Mahery vaika loatra ny teny miboiboika eo am-bavanao ka mandrotorotika ny ato foko mitady handrava ilay fitiavako azy. Tiako ny eo anilanao ry tovovavy tsy fantatro anarana. Mba nanana fitiavako fahazaza koa aho saingy hatramin'izay fotoana niresahantsika izay dia mitady ho lefy tsikelikely izy ka hitady toerana ao am-ponao. Mahagaga ahy. Mafy loatra ny zana-tsipìka entinao handrohizana ny foko. Jereo ange fa mitady ny ratsan-tanantsika dia mifamihina avy eo. Nampanatoninao ny sofiko ny molotrao. Sakambininao aho dia nanaiky. Endrey izato fahatsoranao e! Fa toa hita eny amin'ny endrikao, eny hatrany anatin'ny fonao ny hatsarana tabotrohatra. Ary ny famirapiratry ny tsikinao sy ny filantolanton'ny fihetsikao dia mitory avokoa fa ianao no atao hoe fahadiovana. Tomponao aho, adinoko tanteraka ilay fahazazako. Dia sanatria ve ka ianao no handrava ny aminay, ny velirano nataonay? Resy aho ka mitady hanohana aho. Roy aho, ampanatony ny molotro ny molotrao. Tiako ny eo anilanao ry tovolahy fahasambarana. Eny ry tovovavy fanapirana, tiako ianao. Orohy aho fa ianao no tovolahy sambany nanoroka molotro voalohany. Endrey izany hamaminy. Fa loza ino ty nataoko e! Mifona aminao ato fa tena nanota namitaka anao ary fitia fahazazako aa! Mialà ianao fa aza sakambinao aho ka! Miesora ry tovolahy mpitety voninkazo! Ny teny tsara lahatra eo am-bavanao no nentinao namitehana ahy! Miesora ho aho ka! Aza zominao ny tanako e! Avelao aho handositra anao! Tsy te hamitaka an'ilay fitiavako aho! Andraso aloha fa ho aiza ianao e? Nanenenako ny nahita anao e! Kanefa tsy nanenenako ny teo anilanao ry tovovavy tsy fantatro anarana. Eny e, avelako handeha ianao fa alohan'ny handehananao dia miangavy aho, lazao ahy ny anaranao, ataoko ho fara fiononana sy hanadinoko ilay fitia fahazazako ihany koa. Tsia, aleo izy irery ihany no hahafantatra ny anarako. Ataovy ampy anao ny oroka nomeko teo dia mandeha ihany ianao mandositra ahy. Tsy vitako ny tsy hiaina lavitra anao ry Fanaperana a! Toa tsy ho haiko ny hivelona tsisy anao. Adala ianao. Tovovavy tsy fantatrao akory na ny anarako na ny momba ahy dia hoe tianao. Avelao aho handeha ka. Hangataka fifindrana amin'ny asako mihitsy aho angamba, hiala eto Mahajanga ary tsy ho hitanao intsony intsony intsony. Veloma ianao! Farany sisa e! Aa ary aza mandohalika ohatr'izao ianao ka. Za angaha inona no andohalehanao? Alohan'ny handehananao dia avelao aho hamindra ny anarany mba ho anarana fiantsoko anao ao an'eritreritro. Fa manana anarana ange aho e! Angamba tsy dia ilaiko intsony izay anarana omenao. Eny e, na tsy ilainao akory aza dia ataovy ho fara-fahatsiarovana ahy. Miangavy aho. Lazao ary e! Ekeko raha izay ny fahasambaranao farany. Ry tovovavy fanaperana tiako ary angolaiko manomboka anio ny iantsoana anao hoe Felamboangy tsy ary fitia. Joblin. Felamboangy tsy ary fitia hoe? Fa, fa taiza no nahafantaranao ny anarako? Anarale fitiavako fahazaza izany. An? Heveriko fa ianao tokoa no izy hatramin'ny nahitako anao omaly kanefa hay tandindona ihany. Afaka mandeha amin'izay ianao ry Felana. Avelon'ilay notiaviko fahiny. Joblin Rakotondranaivo, ianao tokoa ve io? Ilay fitia fahazaza. Izaho no Felana, ilay niara-nilalao vovoka taminao, ilay nitiavinao tany Itaosy vohitry ny fahasambarana. I Felana? Ianao tokoa ve? Eny rahavako. Jere, jere, ity ilay holatra kely amin'ny sandriko ity. Io ilay nianjera teny ambony lakana raha tratra hariva avy naka aviavy teny Anosikely isika ka nijojo ny oram-baratra tamin'izay. Felana. Alina firy no efa nitolomako sy nitalahoako tamin'Andriamanitra ny hahitako anao? Alina firy no nivavahako tamin'i Tsitoha mba hihaonako taminao? Sambatra ankehitriny fa tsy navelan'ny vintana sy ny anjara tsy hihaontsika rahavako. Fihino aho Joplin a! Fihino mafy aho. Eny, mbola ianao ary ianao irery ihany ilay tokana ato am-poko. Misaotra rahavako. Za koa torak'izany. Mbola tadidinao ve le vohitry ny fahasambarantsika any Itaosy? Eny akia Joblin a! Ilay tanànantsika voadidina rano mangalahala, ravaham-boninkazo mangasohaso ary ery ampita nosy kely, nosy tany miampofo tanimbary midadasika, didian'ny aviavy maniry sy ny volo maitso ny morony. Ao ilay vohitry ny fahasambarana, Itaosy tsy manan-tsahala, andohatanjona mahamanina. Eny rahavako, mbola miandry anao ny vohitry ny fahasambarantsika. Afaka manoroka anao ve aho ry Felana ho mariky ny fangatahako anao ho vady? Antotsika ho any amin'ny ray aman-dreninao, hangataka anao aho ary hiakatra any Arivontsika hanomana ny mariazy. Hisy ahy izao ny hafalian'i Dada sy Neny hilazako fa hanambady ihany ny zanany lahatokana. Faly be aky i Joblin. Za koa. Oroy a! Mamy le kambana aminao ve efa nanambady? Eny akia, efa sambatra izy. Efa niaina ny vola tanteliny mahafinaritra. Anjarantsika izao. Eny, anjarantsika tokoa. Tiako ianao Joblin a. Tiako felana fanaperana. Fa nahavita adidy sy nahatafita zanaka kosa aloha Dada Richard sy Mama Suzanne e! Olom-banona tokoa ny ray aman-dreninao. Ilay dadanareo kamboty kely mpandroaka sarety taloha, nareo ilay maimbo alina tamin'ny fanaovana biriky. Tonga avy any vao mahandro sakafo amin'ny kitay bozaka, maka vilon'omby, mamahana akoho amam-borona sy ny sisa. Efa hisasaka ny alina vao matory nefa dia vao maneno akoho dia efa lasa indray eny ambony sarety ny tombrika. Angamba tadidinao ireny fiainana ireny? Heveriko f'efa ela ny rava tao an-dohanao no nihetraketraky Mahajanga. Tsy adinoko velively ireny. Raha nisy ny ankizy matin-draharaha dia nareo kambana mianadahy saingy. Saingy tsy hanenenanay ireny satria nahatafita ireny. Mba voadinika ao ve ry Felana? Hoe ahoana izay? Mba tsy hitenenako hoe izahay no tafita indrindra tamin'ireny ankizy niara-nilalao tamintsika ireny dia hoy aho hoe izahay no notahian'Andriamanitra bebe kokoa satria tsy nitsahatra ny nametraka ny fiainanay taminy izahay. Tena niafy tokoa nareo e! Ary ankehitriny vao tsapako fa tolona sy ady tokoa ny fiainana. Tsy nisy nateraka hahandry izany fa ny fiezahana hivoatra no zava-dehibe. Rariny nareo raha tafita sy notahian'Andriamanitra. Vao maraina nareo tamin'ireny dia ohatran'ny olona niasa an-terivozona. Ahoana moa ireny ankizy niaraka nilalao tamintsika ireny no tafita? Vao maraina ny andro dia etsy amoron'arabe no mitanin'andro. Ny faniriana betsaka nefa ny tena kamo hiasa. Ny ahy aloha dia ireny ankizy nanampy anay ireny ihany no ampiako izao e! Ary tsy maintsy asaina ireny amin'ny mariazintsika. Iza avy moa izy ireny ry Joblin? I Tsamena, Gros Minet, Koto, dia ireo mpitaiza anay mianadahy fony kely e! Ry Dina be sy ry Tiana kely ary Livasoa vadin'i Rasimon. Fa nareo mianadahy moa ilay nalaza be hoe nisotro pétrole tamin'ny mbola kely? Loza koa tamin'ireny a! Efa saiky maty mihitsy ara hono Ratara keliko. Efa tenda ny ain'i Dadabe Zily sy Bebe Razanabelo. Zafikely kambana be zao kosa ve miharan-doza tsy ho taitra na za tsy izy ary? Fa iza marina taminareo mianadahy aloha nisotro voalohany e? I Bosy le kambana amiko e! Izy rahateo moa somary pelika kely iny fony fahazaza. Avy nilalao nanao fanenjika izay dahy, main'ny hetaheta ka noraisiny ity bidon feno pétrole, nisotro Poussy dia. Natolony ahy avy eo dia nifandimbiasanay teo, efa hisasaka ny bidon vao nisy nahita izay. Antso vonjy iraka ambody fasika! Dia tsy fantatrareo dahy akory ve hoe pétrole ity sotroina e? Ka efa hoe main'ny hetahetako. Ah, c'est Joblin ô! Ndao amin'izay akia tsika hody fa mbola nokona sakafo an! Ahy, fa nahita hevitra aho raha mety aminao. Hoe ahoana izay? Tsy aleo ve miaraka misakafo any amin'ny restaurant tsika e? Dia alaina any an-trano dada sy neninao dia miaraka tsika. Hay! Tena hevitra mety, ndao ary e! Prisca ô! Chérie ô! Mifohaza amin'izay akia dia mba alamino io trano io fa ho avy eo hono Jomblin mivady hamangy antsika sady hisakafo aty. Maninona? Izany e! Namanao ve no ho avy eo dia izaho no hisahirana amin'izany? Raha za mifanelingelina kely azafady fa za zany mbola te hatory a! Ka trano mikorotana be io ve no vataniny eo re e! Mba androany ange enao no mba manao e! Za ohatran'ny reraka be fa be asa tamin'ny herinandro iny. Eo moa kia. Hay le ty e! Fa tony ve bandy tsy mahalala teny gasy e! Fa za aminao tsy reraka! Ok zao rehefa tsy mahavita fa ny tompony aza mahazaka e! Ohatra e! Fa dia vehivavy inona loatra ry itony e! Sady kamo vavy no mbola be vava ihany. Hum! Tsy hanao raharaha mihitsy aho, tsy hanao raharaha ny nangalanao ahy vady. Papa sy maman aza tsy nampanao raharaha anay ko ze enao ve ny hampanao an'izany? Makà mpiasa fa za koa tsy hahavita an'izany e! Sady mbola makafoka be koa aza any zao ko. Nanenenako marina ny naka vady an'ity. Ny vadin'olona sasany aza sady mandeha mivarotra trondro sy anana eny amin'ny dalle no mitaiza. Mbola mahavita mikarakara ny tokantranony ihany. Ouch, iza izany ko? Reny indray alaina vady ary e! Ndana maka an'i Francine. Moa tsy efa iny koa moa sipanao taloha? Sady hatramin'izao aza ve moa izy tsy mbola tara amin'ny dimby e! Mangina eo ity vava mipetsopetsona a! Nataoko ihany ny handefitra. Mba fepero kely ny vava fa mitatatata ohatran'ny fiara vaky echappement ty. Ha! Inona tsara hoe? Zany no izy e! Sipa manana ainga koa nge ny aty e! Aza mba mifampikasikasi-tanana mihitsy azafady a! Nianatra karate koa ny aty fa avia e! Tsy miady aminao e! Tsy ampafirin'ny omby ny filahanay ianao! Tairo ara jerena e! Sady tsy misy milamina izany koa eto rangahy ty a! Efa ela koa nge no niandrasako anao fa na hifarana hatrany amin'ny fisarahana ary izao tsy raharahako e! Andao hanao duel ery an-tokotany ery tsika sy tena, andao ry ty a! Aza sintomina kely ohatran'izao ny vozon'akanjoko a! Tsy raharahako Tsy miady amin'ny olona adala ohatranao aho! Zany ary e! Zany tatazo ny mahegery tatazo! Bandy hafa ny mety ho voan'izany e! Filàna ohatran'izao ny tsara amin'itony tanana tsy mahay mipetraka itony! Maty aho tanako! Mbola aiza no azo anao e! Ary lasa mandeha any rehefa tsy mahavita! Tsy mila vady ohatranao intsony aho! Sady efa tsy miasa no mbola itatavana fotsiny ato. Ampirina trano avy ve dia tsy atao nefa io no onenanao isan'andro ato? Ny facebook sy ny lamaody no ataonao fandanian'andro? Tsy misy miala izany eto fa vato vita soratra e! N'inona? Izany no izy e! Zarao ny fananana rehetra dia samy mitantana ny azy. Ooh! Ny sipa koa rangaha ty mbola tanora a! Tsy mbola lany zara! Publier sary iray fotsiny ao amin'ny FB dia bandy efa ho zato ny tara. Ka ahoana? Oay marina! Efa ny facebook koa no hitady vady? Ndry! Tsy mitana koa ny aty e! Tandremo ary mitady vola na mangataka zavatra aty amiko an! Asaivo omen'ny bandy namanao ao amin'ny facebook ao! Vao miposaka ny andro hatramin'ny maty masoandro io facebook io foana no ataonao aton-draharaha. Lasa mandeha mampiritrano fa tsy be sermon eo koa tony e! Sao tonga eo ihany ny vahiny ka hamantana trano voretra ohatran'izao. Lasa koa aho e! Tsy handany andro amin'ny vehivavy tsisy fotony eto aho. Allez! Lasa koa mandeha! Ary za koa nge tsy hijanona ato an-trano fa hody any am papa sy maman e! Lasa koa rehefa tsy tamana e! Zarako aza! Tsy mila olona basina ariary fitony aty. Ny sipa koa tsy mitamby e! Betsaka ny bandy fa tsy enao rery. Malala ô! Mifohaza amin'izay akia andoha hivavaka a! Sady lahady fahatelo ange androany e! Misy fandraisana ao am-piangonana. Hum za tsy handeha fa mandehana ianao. Za tsy mahazo mivavaka alahady izany intsony. Hum aza dia be any any eo akia fa mimerena fa tara eo nge tsika e! Odry! Fady amiko ny mivavaka alahady hoa! Fa ianao ty ve efa lasa adala e! Hein! Hatrizay tsika mivavaka alahady foana ka zao indray ianao milaza fa hoe fady mivavaka alahady fa nahoana kosa ary e? Tsy mahavonjy ny ao aminareo e! Efa nifindra fiangonana aho. Isaky ny talata izahay no mivavaka. O ry Ariel a! Sendra mbola manonofy ary ianao ty a! Aleo aloha tobasako amin'ity rano mangatsiaka ity mihitsy. Hum! Fa maninona koa no tondrahanao rano mangatsiaka e? Ka sendra mbola manonofy ko! Ohatran'ny mbola miteniteny foana ianao. Averiko aminao indray ry Mamy a! Fa efa niova finoana aho. Ary isaky ny talata izay no mivavaka satria io no andro sabata. Fa loza inona re ity ry lanitra ô! Ka tsy handeha izany ianao? Fa ty rangahy ty ve tsy mahazo teny gasy e? Tsy mivavaka alahady tsony ty vehivavy ty, isaky ny talata ndray, io no andro famonjena azahoana fahasoavana. Hum, aleoko mandeha fa tsy te hidiran'ny devoly ady aminao eto aho. Ary karakarao ny sakafo rehefa tsy handeha ianao. Aii, tsy aleo ve mamy miaraka amiko amin'ny talata e? Mitondra 50 isan-jaton'ny harenantsika atao fanatitra dia ho hitanao ny fahasoavana ho azontsika. Tch! Aza mora rebireben'ny olona amin'ny zavatra tsisy dikany ohatr'izany ianao io e! Marina e! Tao am-piangonanay izao an, vao nisy ramatoa niaraka niditra nivavaka tamiko, natolony ho an'ny fiangonana daholo ny antsasaky ny fananany an, natao fanatitra. Olona efa adala izany. Afaka fotoana fohy izy dia ho lasa millionnaire hoy ny mpamonjy avy any Israël. Hum, lasa fa tsy handany andro aminao eto e. Karakarao ny sakafo rehefa tsy hivavaka ianao. Hum, ary soa re ny sakafo fa noana aho izany. Dry, ilaozanao amin'io telefaonina telefaonina anao io foana, sa ve mahavoky ny facebook e? Ah, mbola miresaka amin'ny namako ako, sady izao izy vao en ligne ato. Ah, ka ary soa re ny sakafo e! Efa amin'ny iray atoandro ange izao e! Fa angaha tsy efa voky tenin'Andriamanitra tany am-piangonana ianao ity e? Zanga nahandro sakafo. Dry, Fa dia inona fotsiny ry Ariel no nataonao tato an-trano tato a? Hum, ka mbola niresaka tamin'ny iraky ny avo sy ny namako koa aho e. A? Fa iraky ny avo iza? Ssy, Pasteur-nay ao am-piangonana re ah. Ny Apostoly iraky ny avo. Mahay manangana ny maty izany ah. Olona efa maty herinandro ary nitsangana. Tsy miraharaha an'ze maty mitsangana any aho fa ny sakafo aloha aroso fa noana ka. Ssy, efa hoe tsy nahandro aho ah. Sady manomboka androany koa isika tsy mahazo miray vilany sy tsy miray fandriana intsony rehefa tsy hanaraka ahy hivavaka isaky ny talata ianao. Maninona tsara fa tsy miray vilany ahoana dia tsy miray fandriana ahoana koa tsika e! Mpivady ange tsika ry Ariel e! Manomboka masin'andro androany an! Tsy mahazo mihinana henakisoa, omby, ganagana, hazandranomasina, gisa, tsaramaso, sy rehefa voamaina tsony izay. Inona re ty e? Oadray, tsy mitondra fahasoavana sy maharatsy vitana ny fihinanana an'ireny hoy Pasteur anay e! Mila miafy hono fa aleo ny fanatitra no atao be dia be. Vehivavy kely saina! Ka tsy aleo misaraka raha izany e! Mba olona ohatran'izao ihany ve ianao ry Ariel dia manaiky rebireben'izao fivavahana sandoka rehetra izao an! Eh, ka mba mariho ange e! Firy taona izay no nivavahanao tao amin'io fiangonanareo io? Aiza izay fandrosoana sy harena azonao? Ao aminay an! Ray volana ihany raha ela indrindra dia miova ny fiainana. Zarao ary ny fananana dia ny ahy ataoko fanatitra any am-piangonanay e! Ataoko adala ianao ka tezitra. Tsy misy fananana mizara izany eto azonao. Mandehana alaivo ny anjaranao sy ny lovanao any aminareo dia atero any. Ah! Misasaka ange fananana rehefa misaraka ny mpivady e! Humm! Hay! Ka mikitia nge ianao io na ohatran'ny sila koa ary e! Hum! Sao dia mba tokony ho entiko any amin'ny Pasteur ary ianao atao délivrance fa ohatran'ny mafy fo be nge ianao izany e! Mety izany no mahatonga anao io ratsy vintana sy tsy mandroso io. Mbola misy fanahin'i Belzaboba ao anatinao. Aleo mihitsy rangahy izy ho entiko aty amin'ny talata hivavaka ho anao sady handraraka menaka manitra ato an-tranontsika. Mampitandrina anao aho izay ry Ariel a! Raha te hahita an'izany lohan-dehilahy izany ianao dia ataovy. Tsy mila olona mpiara-mivavaka aminao miditra ny tranoko ato aho. Raha tianao ny antsoiko fokonolona hoe misy mpangalatra ato dia ho eto izy e! Ka tsy tranonao irery ange ity e! Manana anjara tokoa aho. Any amin'ny WC izy hampandrosoana fa any ny zaza an'izany olona izany mazava. Maninona tsara hoe ry mamy e? Any amin'ny WC e! Ty vavy e! Aa! Aleo mihitsy misaraka raha izany. Sady tsy mivady amin'ny olona tsy vita délivrance izany intsony koa aho. Lasa koa mandeha any e! Tsy mitana ny aty. Sady tsy mila olona misy devoly koa. Vehivavy kely saina. He he he! Ny sipa anie ka be mpitia e! He! Ao am-piangonanay izao an! Firy ny mpanakarena tara amiko? Tandremo ary sao dia mahita mitaingina fiara quat-quatre raha vao hoe ho eto ary Ariel a! Hum! Efa niteny Pasteur anay fa andro sisa isaina dia millionnaire daholo ny mpino rehetra ao am-piangonana. Ntss! Borety angaha no taingenanao eo an? Aiza nisy fiangonana nangataka antsasa-karena izany ry Ariel a? Fisolokiana izany amiko. Humm. Tena aleo mihitsy ahoriko daholo ny entako ary e. Ny akanjonao ihany no mivoaka eo a! Dia efa miteny aza izy. Tsy mila an'izay harenanao koa aho e. Alaiko ny anjara lovako rehetra avy any amin'i papa sy maman dia ataoko fanatitra. Tsy raharahako izay ataonao any na ataonao any daholo aza ny fanananareo rehetra tsisy idirako mihitsy izany. Rehefa izany koa rangahy dia aleo tonga dia vitaina hatramin'ny divorce a! Lasa ahorony daholo ny entanao raha andeha e! Andeha hisakafo any amin'ny hotely aloha. Vehivavy tsisy ilana azy. Na hampihaingo ny trano sy manjaitra ny rovitra ary ve dia tsy hainao akory e? Asa dia mba zanak'iza loatra re itony e? Facebook no atao fandanian'andro. Mandrosoa nareo mivady e! Ary aiza lty madama Randimby e? Toy ilah rery ny ato? Eny hoa, fa iza marina Prisca? Mipetraha aloha e! Aleo aho aloha haka ranom-boankazo ho anareo dia avy eo miresaka. Ary misy olona mandondona ange Randimby ao am-baravaranao izany e! Iza koa ary izany manelingelina izany e? Tsy fantany angaha fa mbola mandray vahiny ny olona. Jereo aloha fa sao olona mila vonjy a! Ho avy ô! Drii! Ramamy marina! Fa ahoana lty? Salama ve aloha elah e? Ao tsara! Miarahaba lesy tsy vita dia efa fanontaniana sady no apetraka. Mandrosoa elah sady Joblin lesy ao mihitsy izy mivady zao. Hay ve? Manao lah. Manao ahoana mamy? Manahoana daholo nareo? Fa aiza madama no toa mandeha irery elah? Maninona izy raha mba nentina taty? Hitako! Sady aiza indray nisy fihaonana ohatr'izao? Eh! Mba miangatra nareo. Ary toa misento elah fa ahoana e? Ary mipetraha aloha fa tsy ho loza mijaridina eo ampovoan-trano eo fotsiny e! Ie! Ka fa tafavory eto isika mpinamana fahizay. Inoako angamba fa tsy tongatonga ho azy izao zavatra izao e! Misy antony lehibe matoa tafavory tsy nahy eto tsika e! Nefa mialohan'ny resaka aloha aleo haka zava-pisotro anareo e! Ny an'i Felana efa haiko a! Efa fantatro fa ranom-boankazo aloha e! Ny antsika telolahy kosa atao amin'ilay mahazatra sa. Whisky ve? Eny e! Efa niova letsy aho izao. Fa? Efa lasa ny zavatra taloha e! Oh! Ampy izay lany izay sady efa raim-pianakaviana koa ka aleo miova famindra amin'izay. Mino koa angamba aho fa androany ianareo roalahy namako dia mety hiova toa ahy koa. Ataovy ranom-boankazo letsy fa reny no mahasalama. Marina tokoa lesy izany Radimby a! Ok ajanona amin'izay ity rano afo ity ka! Aleo ranom-boankazo no sotroina sady misy resaka goavana ifanaovana koa androany. Hitady an'ilay vahaolana marina mikasika ny fanabadiana sy ny fiainantsika androany e! Ah ok, lozako vetivety ary aloha nareo telo mianadahy a! Fa hono ary izy mivady a! Manahoana ny tokantrano vao ao? Valo volana sahady tokoa moa izay izao no nahavitan'ny mariazinareo e! Mahafinaritra be! Vao tokoa moa izany! Ny hanambadiana tokoa edanana e! Za aloha mahatsiaro sambatra e! Tsy haiko Zoblin? Za aza no tena sambatra koa satria nahazo vady fanapirana ko. Vady fanapirana? Hum. Sambatra lesy elah Razombilay nahazo vady fanapirana. Fa nga ny elah tsy fanapirana ka. Hita hoa. I Ariel ra tovovavy maharaka lamaody sy mizesta be iny ko. Hum. Aza maneso lesy e. Vady farahidiny re fa tsy vady fanapirana. Ok, ao ary e. Reo ry reto dia aza misalasala, mazotoa manadoly. Eo ary asiako ranom-boankazo ny veranao e! Mipetraha se ry Dimby fa aleo mba karakaraiko indray a! Eh! Jereo ange ity vadin'olona e! Tsy mila miteny akory dia efa mahay mandray andraikitra sy mikarakara. Prisca ve dia mba hanao ohatr'izao? Tsy ny hery felana marina. Zato fikarakarana ilay. Tena vady fanamperana tokoa. Ao ary akaro ny vera fa tsy lozan'lisany roalahy mifampivandravandra eo fotsiny e! Akaro ny vera ry Dimy sy Mamy a! Eo ary e! Ao ary e! Eo ary e! Tsinontsinona tsika rehetra e! Ah! Eny ary e! Sady misotro ihany tsika no miresaka. Fa mba nankaiza marina daholo aloha ny vadinareo roalahy reto e! Mahagaga ihany mantsy hoe samy tsy hita ny vadinareo androany sa lasa nanao shooting? Ao ampiana ny ranom-boankazonareo roalahy fa toa lany sahady ny tao anaty verako. Zay. Mitenena rehefa ampiana a! Fa toa laozanareo roalahy mifampijery fotsiny e! Fa lasa aiza hoa i Prisca sy Ariel? Eny tokoa ry Stelda, efa tafavory eto tsika e! Ary inoako fa tsy resaka sy kisendrasendra izao fa misy antony lehibe e! Iza tokoa moa letsy no hitantarana ny zava-manahirana raha tsy nareo namana sy tapaka? Tokantrano moa tsy ahaka e! Misy foana ny olana. Dia noho izany indrindra no tsy ahitanareo an'i Prisca eto e! Niady izay dia lasa nisintaka izy e! Hum? Fa nisintaka ahoana e? Tsy vahaolana ange letsy ny fisarahana izany e! Rehefa miady dia miady fa tsy tokony hiafara amin'izany fisarahana izany akory. Vao herintaona nivadiana ve letsy dia hisaraka sahady? Fa inona ny zava-niseho? Tantarao aloha e! Izao ary e! Aleo tantaraiko aminareo amin'ny antsipiriany. Rehefa vita ny elah Randimby dia mitantara ny azy koa Ramamy a! I Kofesy izany nareo roalahiko a! Mihaino anareo izay e! Hum! Ohatr'izao ary ny zava-nisy taminay e! Izay ny zava-misy ry reto a! Mampalahelo ny tokantranonay e! Androany aho vao mahatsiaro an'ireo anatra nataon'lah rehetra ireny lesy ry Jomblin. Ny fanambadiana tokoa tsy vitan'ny endrika amam-bika, tsy vitan'ny vao miaraka volana vitsy dia hivady e. Hay mila fakafakaina hatramin'ny rafozana sy ny fianakaviana tokoa vao miroso amin'izany fanambadiana izany. Resy aho lesy e. Tena mahatsiaro menatra an'lah koa ry Jomblin a. Mitovy ihany tokoa moa izany izao izay mirahalahiko. Maikamaika tamin'ny endrika ivelany fotsiny. Fa tsy nahita ny toetra tao anatiny. Eva mpamitaka tokoa lesy ny vehivavy a! Tsy ny vehivavy rehetra kosa e! Vehivavy variana mirendrarendra sy ny fandrosoana izany ka tsy mahatsapa ny tena andraikitra tokony ho raisiny sahaniny ao an-tokantrano amin'ny maha vehivavy azy. Ny vehivavy manambady izany tokoa tokony ho modely an! Fitaratra ho an'ny fiarahamonina sy ny ankohonana. Eh, ka ahoana? Tsy hampody an'izy roavavy intsony izany nareo roalahy. Dia ahoana koa ny voady teo ambony alitara sy ny sisa? Ha, sao mba mety halamina ihany e. Ka ny divorce ary ange lesy efa vita e. Tsy miverina amin'ny efa nalohako intsony koa aho lesy e. Ifonako amin'Andriamanitra raha fahotako ny fisarahana taminy. Tsy hanambady intsony aho fa shh, andeha hanao mpitory teny sady hitaiza sy hanampy an'ireny zaza kamboty ireny lesy e. Za koa aloha dia tsy hamerina an'i Ariel izany intsony e. Za koa lesy hanao ohatran'lah Randimy e. Saingy za indray an, hampianatra an'ireo tanora ny tena fanambadiana fanaperina sy ny tena fitiavana marina eo amin'ny mpivady. Io fanao mpanao seminera lesy ah! Ahoana akia izany ry Felana malalako a! Hevitra mety ny azo roalahy sa ahoana? Inona moa maharatsy an'izany akia a! Saingy mila entina am-bavaka tsara izany fianiananareo roalahy izany a! Ny devoly tsy kely lalana mantsy. Dia mila fandinihana lalina koa izany fa tsy hoe tampo fotsiny. Marina mihitsy lesy ry izy roalahy izany voalazan'i Felana izany a! Mila fanapahan-kevitra goavana sy fandinihana lalina izany. Ny mety aminareo roalahy angamba dia misintaka kely eto Iarivo mihitsy aloha maka saina e! Ka maninona moa akia ry Jombilay malalako raha mba ho entina miaraka amintsika midina Mahajanga rahampitso izy roalahy a! Any izy mba miala sasatra kely aloha mandinika an'izao hevitra goavana izao, ny fiara rahateo malalaka. Tena marina tokoa izany e! Ahoana ny hevitrareo roalahy? Andeha sa. Andao ry reto a! Tena raikitra. Aleo aloha haka iray volana kely any mihitsy. Za aloha andeha fa Ramamy no tsy haiko a! Ah! Andeha koa zako. Sady mila miala sasatra kely mihitsy aloha amin'izany savorovorom-piainana izany e! Raikitra izany a! Amin'ny dimy maraina no mandeha tsika. Tongava any an-trano nareo roalahy. Aleo miala maraina dia milamindamina tsika eny an-dalana. Hitaingina golf type 5 lesy zany Ramamy rapitso a! Hisonaninanika eny an-dalana eny an-tampon'ny tampon-ketsa sy Mahatsinjo ary manerinerina. Ny ahy lesy le miakatra ny fiakaran'ny Betsiboka iny no tena tiako a! Mbola rapitso zany ry izy roalahy fa tsy eo manofinofy eo sahady a! Koa tsy aleo ary ve tsika misaraka amin'izay e? Mbola samy hanomana ny entana ho entina rahampitso mantsy. Zahay roa koa mbola handeha hanao veloma an'i Dada sy Mama. Ah, saika adinoko lesy Ramamy a! Ampitao amin'i Dada Richard sy Mama Suzanne any lesy ny fisaorana fa natsiro be hono hoe le vary vao hoe. Nankafy mihitsy. Sady vary gasy mena milay mihitsy a! Mitondra voan-dalana ho anareo hono ny dimby rehefa avy any Mahajanga hoe. Ok ary e! Zay fa ilaozanay zany aloha nareo roalahy a! Mandra-pihaona ry Dimy sy Mamy a! Rapitsy maraina zany a! Veloma vetivety ianareo mivady e! Ok! Ol ty e! Tena mbola manao be ty golf type 5 nareo mivady ty zany a! Inona moa ny anaran'ity fiakarana be karatsika ity aloha e? Jereo lesy zany fiakarany ko! Quatrième tsy miala. Ty ny fiakarana andoharano aminy ry Dimby a! Hay! Amin'ity fiakarana ity raha hitsapa tanjaka fiara. Tena sahala amin'ny rambon-danitra mihitsy ange ny fandehan'ity fiara ity izany e! Firy kilomètre à l'heure lesy izany izao Razombolahy? Fa angaha tsy hitan'lah io tableau io Ramamy e? Sangy ity izany e! Hay ve? Efa hitety an'Antampoketsa isika izao an, dia hiditra any Manerinerina. Hum. Mahafinaritra ery mijery anareo roa ao amin'ny devant ao izany e. Zomblin mifantoka amin'ny fitondrana fiara. Felana vadiny kosa etsy andaniny ny tanany havanana avoakany any ivelany hisangy amin'ny rivotra. Ny havia kosa amin'izay misafosafo ny lohan'i Zomblin sady mamahana fromage sandwich. Sambatra lesy elah Razombilay mahazo vady fanaperana mahay mikarakara a! Sa ahoana Randimby a? Tena eny lesy ka! Mitsiriritra fotsiny ity ny tenantsika sy elah e! Zao vao mitamberina ato an-tsaiko daholo ireo anatra elah lesy Rajombolahy a! Le hoe fakafakao tsara izay olona alaina vady, eny hatramin'ny fianakaviany sy ny fombany. Very tamin'ny bika sy endrika ivelany lesy a! Hay olona tsy misy ilana azy variana amin'ny facebook fotsiny ireto nalaina vady. Tsy ny facebook ange no ratsy ry izy roalahy e! Fa tokony hisy fotoana kosa ny hanaovana azy. Ambin-javatra fotsiny re raha ho an'ny vehivavy manambady fa ny fikarakarana izay tokony hahasoa ny tokantrano no heverina. Fa raha io kosa aloha nataon'ny vehivavy raharaha ao an-trano dia eh eh. Aleo any lesy izany resaka izany e! Ny ho avy banjinina. Fa jereonareo roalahy ireto fiara sprinter roa menamena be ireto, ireto aloha ireto e! Ireo misy soratra hoe Canels ireo ve? Ary mitovy be izy roa izany e! Taxi-brousse mpandeha amin'ity lalana ity ireo e! Dada sy Vonjy no mitondra azy. Bandy avy any Mahitsy eny ireo e! Izy roalahy ireo no malaza mpanjaka ny familiana fiara amin'ity RN 4 ity. Sady V6 a! Le hika farany amin'ny sprinter mihitsy izany daban-dralahy izany a! Reo ve lesy ho azo? Marina e! Jereo ny lisany ny hanaovako azy amin'ity fiakarana eto Andranofeno Sud ity e! Angazena troisième ohatran'izao ny vitesse a, dia somary ampiana embrayage kely. Ary andao amin'izay ary! Ary mandeha be nge ry zalahy zany e! Enjeho fa lasa Rasoambolin a! Itsao anie! Calme fotsiny lisany e! Miandry lancement kely fotsiny vam! Tena mandeha ry zalahy a! Mandeha 120! Depasseo amin'izay Rajaombolain! Ataovy hitsapeta amin'izay! Eo amin'izay ki chérie a! Ataovy amin'ny fanaovana azy amin'izay ny golf type cinq. Ndao amin'izay ary letsy a! Asehoy ny herin'lah ry type cinq e! Atsofoka amin'izay ny quatrième dia sintonina amin'izay! Miala any amin'izay ry Canels a! Efa ela no niandrasako anareo roalahy tamin'ity RN quatre ity e! Miakatra 140 ny tableau. Zany e! Omeo lalana amin'izay ary ah! Oeeee! Bravo chérie! Reo fa very! Aza atao mahita ny vodin'ny fiarantsika intsony akia! Tsy mahazo antsika intsony ireny na hanovokovoka eo ary e! Tsy samy tsapantsika intsony ireny manomboka androany. Tena biby masiaka mihitsy ity fiaranareo ity ka! Tena mahay lesy ialahy Razombolain a! Manaiky aho e! Efa ho folo taona ange letsy nivezivezeko tamin'ity lalana ity e! Folo taona izay no nipetrahana tao Mahajanga. 6 janoary 2008 aho no niala tao Andohatanjon'Itaosy. Taona 2018 isika izao. Aleo hijanona kely eto manerinerina tsika hanao recreation kely e! Dia ho entin-dry indray akia malalako ny fiara avy eo an! Eny akia an! Andao hivoaka ny fiara ry Zrolahy a! Hay efa taitra nareo roalahy a! Natory tsara alina a! Afaka ny havizanana a! Afaka tsara mihitsy ka! Torimaso izany marina! Za aloha natory tsara fa i Mamy no tsy haiko a! Nahatory be mihitsy ry Felana fa misaotra nikarakara a! Tsisy isaorana ry izy roalahy a! Efa nomaniko ao amin'ny douche ao ny rano androanareo roalahy dia ireo ambony latabatra ireo ny sakafo maraina. I Joblin lasa nametraka congé kely any am-piasana vetivety fa handeha hilomano any amin'ny plage isika rehefa tonga eo izy. Ho any an-tsany ity? Hay! Andao haingana letsy hiomana Ramamy fa mainka hilomano a! Dia misaotra amin'ny fikarakarana ry Felana, sahirana ery ianao aminay. Tena vehivavy fanapirana tokoa ianao ity ry Felana. Nahazo vady fanapirana tokoa zombilay nahazo anao. Ii, mandehana re manao douche fa tsy lozanareo mandokaloka fotsiny eo e! Eny ary e, lasa izay. O Ramamy e! Jereo ny lahy nge Jomblin sy Felany reo anaty ranomasina reo e! Maninona lty? Mifankatia lesy izy roa a! Tsy mbola nahita mpivady ohatran'izy roa reto aho. Mba marina e! Tena mpivady fanaperana lesy e! I Felana moa malefaka sady tsotra, mahay mikarakara vady sy tokantrano. Mivondrona aminy daholo ny fahatsorana sy ny hatsaran-tarehy rehetra. Izany resaka tena vehivavy ilain'ny firenena sy ny fiarahamonina. Ny antsika roalahy vehivavy ilain'ny facebook sy ny lamaody ary ny rendrarendra letsy. Sambatra letsy izy roa. Maneno ange izany telephone an'lah zany Randimby e! Tssy. Prisca ty miantso ty e. Za lesy tsy handray an'io a. Avelao haneno eo. Raiso ihany aloha ity a! Dia ho hita eo izay resahana eo. Hay. Allô? Izao azafady. Bonjour Dimby vadiko, i Prisca ihany ange izao e! Mifona Dimby ah! Nody tao an-trano aho dia mihidy ny tranontsika fa aiza kay ianao? Za sy Ariel izao eto am-baravarana eto. Tonga izay hivoaka. taminareo ry lahy fa aiza kay nareo e? Maninona hono ity fa ahoana hono e? Prisca sy Ariel letsy e! Tonga hody hono izy roavavy hifoha vao tonga tany angamba. Sss! Lazao hoe aty andafy tsika roalahy manao fialantsasatra ary ary efa nahazo vazaha vavy tsara tarehy noho izy. Allô! Mbola ao ve ndry ny Dimby a? Ka zay sy mamy zao tsy any Madagasikara an! Kopakelatra aty ampitan-dranomasina izay rolahy nanao vacances? An? Fa aiza izany e? Mba hafaro any ary izay roavavy lesy a! Mifona moa izay roavavy Ndimby a! Vonona hiova ho vady fanaperana izay. Tena aty a New York izay a! Sady aty milay be a! Sady feno sipa manja kely mihitsy. Mety ahitana vady fanaperana. Ifandrombahan'ny vazaha mihitsy izay rolahy aty. Angamba efa tara loatra ny fonanareo a! Efa misy mpikarakara izay a! Elah ty lesy Randimby dia mahita resahana. Fay tsara mihitsy izy amin'izay. Omeo ahy kely eo hiresahako azy e. Allô! Io hono Mamy hiresaka amin'i Ariel. Allô! Allô! Manahoana Mamy tiako be? Modia ry Mamy fa malahelo anao za vadinao aho dia mifona amin'izay retraretra vitako taminao. Tara loatra ny fonanao e! Efa nahazaka manja lavitra noho nareo roa vavy izay roa lahy ty. Mahay mikarakara tsara anay. Tsotra sady maontina. Tsy mba lany andro amin'izay fatina facebook ohatranareo roa vavy e! Asainy hisakafo any aminy ange zay zao rahariva e! Mamy ô! Vonona akia aho hiova ho vady fanaperana hikarakara sy hanao izay rehetra tianao, hanaja anao amin'ny foko manontolo, ataoko daholo izay rehetra rehetra tianao. Mamy a! Mamy e! Efa tara loatra e! Veloma amizay! Andray, tapahany akia. Ha? Very akia isika. Aiza ny tany alehantsika sy ndry? Nanenenako akia marina. Dimby ô! Dia nilaozanao ve za e? Aiza indray aho nahita olona ohatranao Dimby a! Mahita atao lesy isika roalahy reto a! Nahita vazaha manja be vato fanaperana nefa ny laharana finday iantsoana antsika roalahy aza laharana eto Madagasikara! Dia tsy arak'izy roa vavy akory Hita mihitsy hoe vehivavy tsy mahataka-davitra lesy a! Zany hono izy hoe vady fanaperana! Atao lesy hilomano fa tsy eo elah be resaka eo a! Vady fanaperana, vady fanaperana. Efa tsy natao ho antsika sy elah lesy ny hiaina amin'izany a! Efa diso tetika hatrany am-boalohany tsika. Ny vady fanaperana ho Rajaoblin zay. Vady dia angatahana amin'Andriamanitra fa tsy azoazo fotsiny amin'izao e! Fa ny vady hendry dia avy amin'i Jehovah hoy ny Baiboly. Vady hendry midika ho vady fanaperana. Ny antsika roalahy, vady hita tany anaty karaoke. Tena marina lesy izany ry Ndimby a! Manomboka izao tsika roalahy a, dia hampianatra ny tanora mbola tsy manambady momba ny vady fanapirana. Sur lesy a! Mila apetraka amin'Andriamanitra marina ny fitadiavana vady fa tsy izay vehivavy hita eny rehetra eny dia vadiana e! Mila fantarina ny hevitr'Andriamanitra hoe ankasitrahany sa tsia ny olona alaina vady. Sady tena mila miverina amin'Andriamanitra sy manankina ny fiainantsika aminy re tsika tanora. Inona no mpivadiko azy e? Mba hananana vady fanaperana e! Tsara resaka ange nareo ry lahy zany e! Tsy hitanareo akory izay sy felana mihaino ny resakareo roalahy ato aoriananareo ato. Zay zany nareo roalahy vao tena resy lahatra fa misy tokoa ny vady fanaperana an! Resy lahatra mihitsy zay e, resy lahatra mihitsy. Tsara kosa zany ka! Ka ahoana ny atao? Ampodiana zany izy roa vavy dia ampianarina ho lasa vady fanaperana sa hoe ahoana? Humm, mbola dinihana lalina ny amin'izany ry Felana a! Mbola aty anaty fialan-tsasatra aloha izao ny saina. Sa ahoana re Sarandimby? Tena marina izany e! Avelao any izany resaka izany fa ndao hilomano amin'izay ka! Andao ary e! Sady efa tony ny ranomasina izao. Aleo hijanona any amin'izay aloha izany resaka vady fanaperana izany ka! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Vady fanaperana. Tantara indray miseho, nosoratan'i Zoto. Hovelomin'ny mponina, Sylvia Randrianatoandro, Nanja. Miaraka amin'i Faly, Ralala ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mandrindra ara-teknika, Aro.